Miarahaba antsika rehetra indray izay manaraka ny page Gitara Mamy amin'ity androany ity dia mahafaly anah ny hanolotra anareo hira izay ianarantsika eto sady hianatra lesona ihany koa tsika. Ho antsika rehetra rehetra izay mbola mahatsapa tena hoe mbola débutant dia afaka mianatra ity hira ity ianao. Ny titre an'ilay hira dia hoe Aleloia, izay ny titre an'ilay izy fa mialohan'izay aloha dia hianatra lesona kely tsika mba hahafahantsika mifehy tsara io hira io. Ndao ary tsika. Voalohany ny zavatra ianarantsika dia ato amin'ny main droite. Ny zavatra ilaina aminao zany de zao, manao arpège. Ny atao hoe arpège de fitanisana tsirairay an'ireo corde ireo zany. Dia ataontsika zany le corde voalohany ity zao any amin'ny farany ambony indrindra, le sixième, satria ny première dia any ambany 1, 2, 3, 4, 5, 6, zany hoe 6 3 2 1 2 3, zay zany no tendrentsika voaloha, 6 3 2 1 2 3. Vita zay de midina ao ambany tsika dia manao an'izao indray miova indray zany le basse de ataonao ohatr'izao 5 3 2 1 2 3. Rehefa vitanao indray zay dia le basse indray soloinao an'le eto amin'ny quatrième corde eto de ataonao hoe 4 3 2 1 2 3, de atambatsika zay. Ianaranao tsikelikely ohatr'izay zany le izy de folahanao tsara aloha atao main droite. Manarak'izay dia asiantsika accord. Ny atao hoe accord de fitambarana naoty, zany hoe misy feo maromaro miara-maneno zany ao. Ohatra fotsiny ity zao accord ilaintsika amin'ity hira ity, ohatra hoe sol. Ny fanaovana sol, ny ankihy eto amin'ny troisième case première corde, ny majeur anao eto amin'ny deuxième case cinquième corde, ny annulaire anao eto amin'ny troisième case sixième corde, de ny basse dia atao amin'ny sixième ihany. Zay zany ny basse-tsika zany, sixième corde zany amin'ny sol iny. De i accord ilaintsika manaraka ao ihany koa de ny mi mineur. Ny fanaovana mi mineur indray ity, deuxième case cinquième corde, deuxième case quatrième corde ny ray. Accord ilaintsika ao anatin'ity hira ity ihany koa de ny do. Ny do moa dia premier case deuxième corde eto de ity deuxième case quatrième corde, de ity eto amin'ny troisième case cinquième corde, ny basse indray dia cinq. Ao. Accord ilaintsika amin'ity ity ihany koa de ny ré, ny index eto amin'ny deuxième case troisième corde, majeur eto amin'ny deuxième case première corde, de ny annulaire eto amin'ny troisième case deuxième corde. Zay zany ny ré. Manaraka ny ré indray dia mila mianatra ihany koa tsika amin'ity hira ity ny mi bémol septième diminué. Le anarany aza atao mampiasa saina anao fa tadidio tsara fotsiny ny zavatra atoroko. Ity index ity eto premier case quatrième corde, de ity majeur ity eto amin'ny premier case deuxième corde, de ity eto amin'ny deuxième case troisième corde, de ity eto amin'ny deuxième case première corde. Aza atao manahirana sy atao manakana tsy ianaranao an'le hira ny anaran'le accord. Mi bémol septième diminué zany anaran'io. Aha. De zay ny accord mivezivezy amin'ity hira ity de misy ihany koa ny la mineur. Ny la mineur de ohatrany hoe do de i do esorinao le annulaire dia apetraka eto amin'ny deuxième case troisième corde, de lasa hoe la mineur ny anarany. Ny basse-n'ny la mineur dia cinquième ihany. Zay mahakasika an'izy rehetrarehetra fa soratako amin'ny commentaire ny accordn'ity hira ity de ao fotsiny ianao mijery ny filahatra le izy. De manarak'izay ihany koa arahanao fotsiny le zavatra rehetrarehetra atoroko ao de sady arahanao ity hira ity. Ny intro zany aloha zao no ataontsika, de avy eo miala le tànana de manao mi mineur, de avy eo sol indray, de mi mineur. Ohatr'izay zany ny intro, zany hoe raha rafitra tsara izy de ohatr'izao zany. De raha ataontsika mitovitovy amin'ilay original lay izy a, de manampy feo basy anankiray tsika eto amin'ny deuxième case, sixième corde, zany hoe ataoko miadana. Ahoana indray ny fanaovana an'izay? Raha manampy an'iny basse iny ianao de tsy manisy an'le troisième corde intsony fa tonga de vitainao ohatr'izao le izy hoe, zany hoe vita le deuxième ato a, de tonga de ito ny troisième anao. Ohatr'izao zany le izy, tokony ohatr'izao zao no ataontsika hoe de ito a soloinao an'le eto, zany hoe ohatr'izay. Ndao ary tsika hiditra amin'ny couplet an'le hira indray manomboka sol a, mi mineur, de miditra do, de do ihany, de sol, ré, vita zay de miditra sol indray tsika, do, ré, le do ré io a deux temps, dikan'izay zany a tsy fenoina le itendrenao anazy atao main droite fa ataonao ohatr'izao fotsiny hoe cinq trois deux, de ny ré indray quatre trois deux, zany hoe de avy eo mi mineur, de avy eo do, de ré, mi bémol septième diminué, dia mi mineur. Ndao ary averintsika izay couplet izay. Na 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 Ndao ary tsika hiditra amin'ny refrain manomboka do, de do ihany, de avy eo mi mineur, de mi mineur ihany, do, do ihany, sol, ré, de sol. Ohatr'izay zany le izy. Ndao ary a ataontsika ny refrain na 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 Ohatr'izay zany mahakasika an'iny hira iny a dia manasa anao a hianatra an'izay hira izay indray a. Azonao atao ihany koa ny manao partage ity vidéo-ntsika ity a mba ahafahan'ireo namantsika rehetrarehetra izay tia mozika mba hiaraka hianatra aminao a izany. Misaotra indrindra tompoko.